Fantatrao hoe fa raha manao ny ratsy ianao dia mety ho lasana amin'ny afo be. Fa karazana afo be ohatrany ahoana nefa? Sao tena ianarako dia rahanao zao tafasiry. Ny afo be indray no resahako anao androany. Raha fitinina amin'ny teny tsotra, ny afo be dia toerana ijalian'ny fanahy rahatray. Ho an'ireo olona nanao ny ratsy io ary any no misaka ny vokan'ny zavatra ratsy rehetra natao teto ambonin'ny tany. Izany daholo ny endrikendrika ananantsika rehefa miresaka an'izany hoe afo be izany. Amin'ny teny frantsay moa izy antsointsika hoe enfer, avy amin'ny teny latinina infernus no natonga an'izany teny izany. Ny infernus dia midika fa any ambany, ary izay nanao ny ratsy rehetra teto ambonin'ny tany dia misaka ny vokany daholo any ambany. Misy karazany maro nefa ny afo be arakaraka ny kultura sy ny vanim-potoana nisy teto ambonin'ny tany. Ny any Mesopotamia aloha ny resantsika voalohany. Ny an'izy ireo dia mizara roa ny tany, ny ambony ho an'ny Andriamanitra sy ny olombelona ary ny ambany ho an'ny Andriamanitra ny fahafatesana. Izany dia hita ao anatin'ny asa soratra izay nosoratan'i Gilgamesh, izay antsoin'ny maro hoe l'épopée de Gilgamesh. Ho an'ny Grika indray ohatra dia les enfers ny fiantsony an'izany hoe afo be izany, izay lazaina fa fanjakan'ny maty. Any no mipetraka ary manjaka ao i Hades sy ny vadiny Perséphone. Ho an'ny Platon ohatra dia ao anatin'ny boky izay nosoratany dia misy hoe mythe d'Er, izay midika fa ny afo be dia ampiasaina mba hananganana cité, izany hoe hananganana tanàna amin'ny fahatahoran'ny olona n'izany afo be izany. Ho an'ny judaïsme indray ohatra dia Sheol ny filazanjareo an'ny afo be. Ary amin'izy ireo dia arakaraka ny ratsy nataonao ny hamafin'ny sazy izay miatra aminao. Nefa kosa tsy misy fijaliana mandrakizay ho an'ny judaïsme. Tany amin'ny Grika ihany moa izany nazahoanjareo an'izay Sheol izay. Ny Hades juifa zao ohatra dia fahafatesana mba hatonga saina ny maty, ary misy faritra ao anatin'ny Hades izay lazaina hoe enfer na afo be, misy antsoina hoe Saint d'Abraham. Ao amin'ny faritra io dia ny olo-marina rehetra no mipetraka ao ary miandry ny fitsanganany amin'ny maty. Ho an'ny kristiana indray dia io ny tena anisan'ny hevitra malaza amin'ny afo be. Tahaka an'izany Jesosy Kristy izay ao anatin'ny testamenta vaovao no miteny fa ny afo be dia fijaliana mandrakizay ary afo tsy mety maty na vonoana ary. Tany aloha tany dia nisan'izany hoe Origène izany izay teolojianina izy io, ary aminy dia fanadiovana ny fanahy hono ny afo be, ary arakaraka ny ratsy natao ny sazy miatra aminao. Avy eo nefa rehefa miatra aminao foana i sazy io dia madio ny fanahinao ary mety mahita fahasambarana ihany ianao avy eo. Tany amin'ny taona 350 no nisy deuxième concile ny Constantinople indray no nilaza fa tsy mety izany ozy izy arak'ilay hevitry Origène iteo, satria ny fanahy dia velona mandrakizay, ka ahoana ary no hoe tsy hijaly indray rehefa ampijaliana foana rehefa ela ny ela. Ao anatin'izany zao ohatra nanangana an'izany hevitra izany dia nisan'ny Augustin d'Hippone, Anselme de Cantorbéry ary Thomas d'Aquin. Izy ireo anisan'ny namorona an'izany hoe mandrakizay ny fijaliana any amin'ny afo be, ary ny katolika no tena nitondra an'izay hevitra izay araka ny baiboly nisy tamin'izany. Tadio kosa nefa fa ny teny frantsay moa izany no tena iainantsika eto Madagasikara, ary samy hafa ny hoe enfer sy les enfers. Samy hafa ireo. Ny enfer dia toerana hijaliana tsy misy an'Andriamanitra. Les enfers kosa dia midika kokoa hoe limbe, izay fiandrasan'ny maty rehetra an'i Jesosy, izay Jesosy no manangana an'izy ireo indray amin'izay fotoana hiaviana izay. Tahaka an'izany ny kristianina, ary hitantsika manaraka ato indray ny Islam izay miantso ny afo be hoe Jahannam. Misy vavahady 7 ho an'izy ireo ny afo be. Ireto 7 reto no ho tanisaiko aminao.
Ny fahafito ohatra dia misy an'ny musulmana izay mpanota, io ny antsoina hoe feu de Jahannam. Ny vavahady fahenina ho an'ny kristianina no antsoina hoe brasier. Ho an'ny fahadimy kosa dia antsoina hoe otama ho an'ny jiosy. Ny fahaefatra kosa dia misy an'ilay hoe feu ardent ho an'ny mpikomy rehetra. Ao anatin'izany zany ny satana musulman izay antsoina hoe iblis. Ary ao anatin'izany koa ny antéchrist. Ny fahatelo indray dia misy ny hoe shakar. Io shakar io ao anatin'ny vavahady io dia misy ny mpamosavy rehetra sy ny mpilalao fanafody rehetra. Ny faharoa dia misy ny atao hoe la fournaise ho an'ny maditra rehetra. Ary ny voalohany dia antsoina hoe abim ho an'ny mpatsara velatsy rehetrarehetra, ho an'ny farao sy izay mpanaradia azy. Tahakan'izany ny an'ny islam, misy karazany 7 aminy ny AFP. Ho an'ny boudisme kosa dia ao anatin'izany hoe 6 mode izany ny AFP. Misy 9 ny AFP ary 4 ny AFP izay mandoro ary 4 kosa ny AFP izay mangatsiaka. Yan Luowai izay no mpanjaka miaro ny AFP amin'ny sinoa. Izy io dia mpanjaka antsoina hoe Yan Lu. Any amin'ny japonais izy dia antsoina hoe Enma. Ao amin'ny hindoisme indray ohatra dia aminy dia zavatra fandalovana izany AFP izany. Satria amin'izy ireo rehefa misy zavatra maitomboka dia tsy maintsy faranana. Ary amin'izany koa misy ny zavatra tsy vitan'ny olombelona satria manana ny fetrany olombelona, dikan'izany fandalovana ny AFP fa tsy mandrakizay izany. Rehefa taty aoriana dia misy an'ny ésotérisme moderne izay milaza fa ny AFP dia karazana afo fandiovana na purgatoire andalovan'ny fanahy mba anadiovana azy ho amin'ny fiainana manaraka indray na ilay antsointsika hoe réincarnation. Rafitinina ohatra dia ny père fondateur ny Amerikanina zao na ny États-Unis dia nampiasa n'izany AFP izany mba ananganana ny États-Unis d'Amérique. Ary nampiatra n'ilay tenenin'ny Platon tao anatin'ilay mythe d'Er. Matetika rehefa miresaka an'izany sika dia tsy tena misy proof satria resaka finoana io. Na kristianina ianao na hindoiste ianao na boudiste ianao na islamiste ianao dia misy an'izay karazana fijaliana izay foana ao aorianan'ny fahafatesana na fandalovana io na mandrakizay. Marobe koa nefa ireo ny tantara ohatran'ilay resantsika tao anatin'ilay episode tao alohany ity izay milaza kokoa ny olona maty ary miverina velona indray. Misy amin'izy ireny no milaza fa tany amin'ny AFP ary nahita an'izany fijaliana marobe izany ka miverina velona indray. Tsy ananantsika proof izany ary arakaraka ny filotsika an'ireny olona ireny koa izay angamba ny ataoko hoe proof akaiky indrindra amin'izany fisian'ny AFP izany. Fa ny azo ekena aloha dia ny olona manao ny ratsy foana no lazaina fa tonga any amin'ny AFP ary mahazo sazy arakarak'izay ratsy nataony. Mety fandalovana io, mety mandrakizay. Ary ianao, mino ve ianao fa misy ny AFP? Jota ny anarako dia narahanao teo. Tafasiro.